Teneniko aminao, avereno volanay. Volam-bahoaka io fa tsy volanao. Volam-bahoaka io fa tsy volanao. Ny momba ny ristourne any Ambatovy, efa vita ny asa fanomanana ny dossier, kely sisa dia ho tanterahana, ho atomboka ny fandefasana an'izy io. Ny olana moa dia efa fantatsika e. Maro loatra ny fanararaotana tamin'ny andiany voalohany, samy mahafantatra an'izany tsika, ary tsy ho ekena Andriamatoa Député any Ambatondrazaka ny hoe avereno ny volanay, volam-bahoaka io fa tsy volanao. Ekena hoy izy, tsy ekena hoy izy Andriamatoa Solombavambahoaka an'Ambatondrazaka ny hoe avereno ny volanay, volam-bahoaka io fa tsy volanao. Hum. Minisitra. Minisitra! Teny gasy le nataoko fa tsy teny vazaha. Tsy teny sinoa, tsy teny arabo. Teny gasy mazava. Fa tsy haiko, nareo moa tsy mahay miteny gasy zany angamba ny tena marina aminy. Fa raha nahay teny gasy ianao an, azonao tsara mihitsy ny dikan'izany zavatra teneniko zany. Anankiray faharoa, Ao anatin'ilay izy, za ze miteny dia solombavambahoaka amin'i Madagasikara, voafidy tao amin'ny distrikan'Ambatondrazaka. Za miresaka eo zany tsy any anaty lanonam-pianakaviana aho, ka hoe miteny amin'ny anarako aho satria hoe faralahy na lahimatoa na zanak'anabavy na zanak'anadahy na tsy fantatro any anatin'ny fianakaviana. Tsy any aho le miresaka. Fa ao anatin'ny atao hoe lapam-panjakana antenimieram-pirenena tompoko. Miala tsiny aho minisitra a! Fa tena ho azavaiko ilay izy. Fa ohatran'ny hidinareo tsy hita ilay zavatra misy, tsy hajainareo amin'ny satan'ilay olona tsirairay. Miala tsiny aminao ianao minisitra, za député. Donc za miteny io solombavambahoaka tompoko. Rehefa misokatra zany ny vavako ao anatin'ny antenimieram-pirenena io aho dia miteny amin'ny anaran'ny distrika nahavoafidy anahy za fa tsy miteny amin'ny anarako manokana. Zay aloha zavatra anakiray mila fantatry ny minisitry ny fanajariana ny tany Naina Andriatsitohaina. Rehefa miteny ao anatin'ny antenimieram-pirenena tompoko dia miteny amin'ny anaran'ilay vahoaka nifidy anah tany amin'ilay distrika nahalany anah. Tsy haiko tsy tonga any amin'izany angamba ny lesonareo. Fa raha tonga amin'izany ny lesonareo tsy mila azavaina koa izany minisitra. Fa mandeha ho azy izany hoe député io miteny io an, tsy miteny amin'ny anarany izy rehefa mandray anjara fitenenana ao anatin'ny hevitra minute iny, fa miteny amin'ny anaran'ny distrika nahavoafidy anazy, izany hoe miteny amin'ny anaran'ilay vahoaka mifidy anazy, ka raha vao manao nay aho ao anatin'ilay izy, henoy tsara an, tsy niteny mihitsy aho hoe volako, volanay hoa, ianao ary mbola namerina ilay teneniko hoe tsy ekena ny hoe avereno ny volanay, minisitra a! Miteny amin'ny anaran'ny aho zany aho, dikan'izay tsy amin'ny anaran'ny tenako manokana, zay le mpisolo tena tapisaka ataoko ary aoriana ary zany a, tsy ko ny ampiasaiko tompoko, zay izy ny grammaire malagasy a, tsy ko ny mpisolo tena tapisaka ampiasaiko fa nay, dikan'ny nay a, izahay zany. Za solombavambahoaka ao anatin'le distrika dikan'izay za koa ao anatin'le mponina, sa za alanao tao afindranao any Comores? Le vahoaka mahazo an'io anie ka vahoaka ao anatin'le distrika misy anah. Ao anatin'le faritra misy anah. Dikan'izay a, miteny amin'ny anaran'le distrikako aho, zay distrika isany ao anatin'ilay faritra misy an'ilay harena zay trandrahana. Noho izany rehefa manao nay aho zany dia miteny amin'ny anaran'le vahoaka iray manontolo. Miala tsiny aho an! Fa tsy tonga amin'izay angamba ny lesonareo. Fa rehefa miteny ianao hoe ko dia zay ianao no miteny amin'ny anaran'ny tenanao manokana. Na hiteny ko ary aho ao anatin'ny ka ao anatin'ny antenimierampirenena aho no miteny, na manao samboady aho mikabary no miteny. Dikan'izay aho miteny amin'ny anaran'ilay vahoaka mifidy anah foana na manao ko ary. Fa za tsy nanao ko tompoko fa nataoko hoe nay. Mazava an! Nay izany an, dikan'izay izahay rehetra ao anatin'ilay vahoaka izay navoafidy anah ary ao anatin'ny lapa no miteny. Lapa ilay itenenako tsy hoe any amin'ny fiadidiana ny Repoblika fa ao anatin'ny Antenimierampirenena izay lapan'ny demokrasia sady lapan'izany vahoaka izany. Solontenam-bahoaka izahay miteny ao, Andriamatoa Minisitra, solontenam-bahoaka. Ka raha hiteny vahoaka anao, za no misolo vava anazy. Ianao tsy afaka hiteny ianao hoe amin'ny maha solombavambahoaka an'Ambatondrazaka anao, ianao ministra dia mijanona ministra ary ianao. Fa ianao tsy afaka mitondra teny ny vahoakan'Ambatondrazaka hoe ianao mpisolo vava anazy. Andry Patrick na Fidèle Razarapiera, za ihany no solombavambahoaka voafidy tao anatin'ny distrikan'Ambatondrazaka, afaka miteny amin'ny anaran'ny vahoakan'Ambatondrazaka. Tsy mora ny nazahoana an'io a. Ary io tsy azonao alaina. Io ohatra ny grade-n'ny gendarme na grade-n'ny maramila na grade-n'ny polisy. Angaha ianao afaka manao colonel tonga dia milaza grade-na colonel ianao eo? Angaha ianao afaka tonga dia hoe ah nahay barety ary tsy azonao lanjaina? Satria ianao tsy maramila dia tsy mahazo milaza hoe ah te hanao sergent chef aho dia miakanjo an'io ianao dia lasa ianao mandeha eny an-tsena, tsy azonao atao izany. Io samboady anaovako io tsy azonao salorana io raha tsy voafidy tao anatin'ilay circonscription ianao. Dikany, hajao amin'ny toerana misy anazy ny olona tsirairay, ohatran'ny hanajana ianareo. Dia eo izany no mahatonga anah hametraka izay hoe rehefa miteny aho hoe naib dia ilay vahoaka misy anah izany eo soloko tena. Rehefa miresaka ao anatin'io lapa io. Na miresaka ivelany. Za zany rehefa misoka-bava Monsieur le Ministre dia amin'ny anaran'le vahoaka mifidy anazy hoe mandra-patapitry ny mandat ao anatin'io antenimierampirenena io. Aleo zay ho fantatrao. Ny anankiray manaraka dia ity. Na alohan'izany teny an'le hoe avereno ny volanay, zany hoe volan'ilay faritra zany iteneniko kosa ilay distrika, Efa niteny aho mialohan'io hoe tsy tsinjarainareo. Henoy tsara ny intervention-ko fa zay no teneniko tany. Tsy tsinjarainareo araka ilay fitsinjarana 60%, 30%, 10% ilay vola hoa fa tonga dia kepohan'ny fanjakana foibe. Inona ny dikan'izany hoe 60%, 30%, 10%? Vola mankaty aminà ve dia dia teneniko hoe 60% dia 30% dia 10% fa tsy hoe tsy 100% alefaso aty. Raha anà le izy. Fa matoa nanome an'le pourcentage alohan'izany tenany le avy ireny ny volanay dia satria mamaritra zany hoe ny 60% an'ny commune. Miteny amin'ny anaran'ny commune zany amin'iny. Mazava? Ny 30% an'ny faritra, miteny amin'ny anaran'ny faritra zany amin'iny hoe ny faritra misy anay mahazo 30%. Ny 10% an'ny faritany, ny faritany misy anay zany mahazo 10%. Zay atao kinay rehetrarehetra eo zany amizay dia iarahana zany. Zay le nay, monsieur le ministre, le telo, le 60% commune nay. Ny 30% ny faritra nay, ny 10% faritaninay. Mazava? Aleo hazavaina tsara fa sao dia manahiran-tsaina anao ilay izy. Dia hazavaiko ilay zavatra nanontaniako. Fa tsy anaovana valy boraingina ohatran'izany ny olona. Hoe volam-bahoaka io fa tsy volanao. Raha volako hafa ny tadiko anazy fa tsy ary amin'ny antenimierampirenena ary. Fa amin'ny maha volam-bahoaka anazy mihitsy ny itakiako anazy hoe avereno ny volanay. Ary mbola teneniko aminao, avereno ny volanay. Ny antony, vola anaovana asa fampandrosoana io. Io no mampivoatra ny faritra misy anay. Ka raha bloquer-nareo ilay izy, dia tsy handroso ilay faritra misy anay. Izay no mahatonga anay miteny amin'ilay izy. Rehefa manazava an'io aho dia miteny mihitsy hoe maninona ny commune Ambohibary tsy omenareo ny volany. Manana 70 milliards d'ariary izy amin'io ristourne io. Dia inona ny itazoman'ny fanjakana an'izany? Fa tsy alefa le vola. Dia miteny ianao hoe aa nisy fanararaotana le izy, problème ze nanararaotra any zany monsieur le ministre a. Ze nanararaotra efa fantatrareo hoe iza le nanararaotra de sazio. Ary tsy zahay mihitsy niaro ny olona mpangalatra na mpanararaotra. Fa raha nisy nanao an'izany a, avoay ampahibemaso ny fantatray ary hoe iza le nanararaotra e. Nareo ve tsy samy miteny hoe ah nararaotin'ny Rakotozafindrakoto izy io na Razafindrabe. Fa avoaiko de hita bahoaka eo hoe ity kay zany nanararaotra de tamle izy nanararaotra tamle ampahany voalohany teneninareo aiza zany le ohatr'inona zany tamle ampahany voalohany nararaotiny. Monsieur le ministre, miala tsiny aminao aho fa amintsika miteny zao anie ny ao amin'ny faritra efa manana 12 milliards ariary ny faritra fa tsy afaka kitihany avy amin'ny ristourne io. Nonina no le note ataonareo daholo zany. Tsy afaka mikitika an'io de eo le faritra mitanatana vava. Faritra tokony afaka hanao zavatra ny any aminay anie ny lalana ratsy. Ny RN 44 anie monsieur le ministre hazavaiko anao tsara fa zany RN 44 zany a manomboka eo Andranokobaka vao misitraka an'izany zahay distrikan'Ambatondrazaka e! Fa distrika Moramanga daholo iny hitanareo rehetrarehetra lava be hatreo Ambohimena iny. Zany hoe ampahana kilomètre kely zany mba sitrahan'ny distrikan'Ambatondrazaka. Ny Amparafaravola moa dia tsisy mihitsy. Amparafaravola mbola tsy misitraka RN 44 mihitsy hatramintsika miteny izao satria tsy mikasika ny distrikan'Amparafaravola mihitsy ny RN 44 raha tsy any Andrebakely Avaratra vao manomboka mikasika anazy. Ambatondrazaka ary tsy tonga ny RN 44 fa eo Vodiala izy no tapitra. Tsy tonga eo amin'ny tanànan'Ambatondrazaka fa eo amin'ny Commune Manakambahiny Andrefana, ao amin'ilay tanàna atao hoe Vodiala, fokontany io, eo no tonga ny RN 44. Ny commune mahazo an'io ao anaty distrikan'Ambatondrazaka dia commune anankiroa ihany. Ny commune voalohany mahazo anazy dia commune Andilanatoby manomboka eo Andranokobaka. Dia Manakambahiny Andrefana ao Vodiala. Zay ihany no mahazo anazy. Fa ny ambiny, mbola tsisy misitraka an'io. Na ny commune Ambatondrazaka renivohitra izay andalovan'io RN 44 mbola tsy misitraka an'izany. Ny commune na Feramanga, ny Ambandrika, commune Ambandrika, commune Ambatosoratra, commune Imerimandroso, commune Amparintsokatra, tsisy mbola masitraka an'izany, commune Andromba. Any Andromba ny anay vao tapitra. Ny commune tokony hisitraka ny RN 44 fa tsisy mandrak'ity ny androany. Ao aorianan'ny commune Androba, zay vao miditra amin'izay io, mandray amin'izay Amparafaravola manomboka avy eo Andrebakely Avaratra. Dia mitohy io hatrany Avotraivo. Zay ny azahoana Amparafaravola an'ilay RN 44 fa tsy mahazo an'io ny Amparafaravola androany. Zay ny mahatonga anay hoe ny aty aminay miala an'izay axe zay zany ianao an, dia ny lalana rehetra rehetra ratsy. Andilamena tsy tsara, tsy voakitiky ny RN 44. Dia tsy ho amboarina zany. Nefa ao anatin'ny faritra Alaotra Mangoro, zay misitraka an'io an, 30% an'io ristourne io. Anosy Benala, ratsy ny lalana. Dia tsy ho amboarina zany, nefa misitraka an'io 30% io. Ny resaka fotodrafitrasanay izay mifototra amin'ny fambolena ato anatin'ny faritra Alaotra Mangoro, potika. Fotodrafitrasa, Monsieur le Ministre, tsy ny lakandrano ihany fa na ny digue rehetrarehetra izay itateran'ny tantsaha ny vokatra sy ny sisa tafiditra ao anatin'ilay fotodrafitrasa ny fambolena. Manana an'izany ny faritra. Araka ny teneniko anareo teo, ny lalana tampon-tanànan'ny renivohitry ny faritra izany tsisy raha manjary. Fa zay nefa manana 12 milliards ariary e. Efa ao zany 12 milliards ariary zany fa tsy hoe mbola hoe tadiavina à gauche à droite fa io tsy azon'ny faritra kitihana io. Volan'ny faritra io a. Tsy azon'ny faritra atao mikitika an'io. Dia manana firy volana loatra nareo ny handinika sy hijery an'izany hoe olana anareo zany 12 milliards ariary zany efa ela be e! Efa aman-taonany zany. Fa tsy azo kitihana io. Ny tonga farany teo zany a, mbola tsy hitanay maso hoe ohatry ny ahoana. Dia eo anao no miteny aa efa mandeha mihitsy le izy fa efa manao an'le izy e! Ny nitabatabako an'io fotsiny nefa herinandro mahery. Dikan'izany a misy lenteur be zany nareo. Nefa nareo hoe tgv. Zay nge ny tsy azonay aminareo. Raha tgv zany nareo mandeha haingana e. Nareo milaza nareo tgv nefa nareo mihisatra ohatran'ny escargot. Sokatra ary mbola mandeha haingana. Renivohitry ny faritra, tsisy éclairage public. Tsisy vola hafa nikitihana tao anatin'ilay izy fa ny surtaxe-nay ihany no nalaina. Nefa raha ohatra ka milatsaka izany, afaka manao an'izany ny faritra manampy an'ilay commune. Hanampiana an'izany dia mba tsy voakitika ny surtaxe anaovana extension, hainareo tsara ny dikan'izany, ianao efa avy maire, hoe ny surtaxe anaovana extension fa tsy handeha handoavana arriéré, hainao izany. Koa androany ianao niteny fa volako le takiko. Za nefa en connaissance de cause amin'izany rehetra rehetra zany mitambatra. Za ne mahafantatra ny zavatra mihodina ao anatin'ny distrika misy anah, ao amin'ny faritra misy anah, ao amin'ny faritany misy anah. Matoa za mikitika an'le izy, miresaka an'le izy dia ao antony. Noho ny fahafantarako ny fisian'ireo zavatra ireo, hoe maninona moa tsika ny atao mangetaheta ambony lakana. Fadiranovana le vahoaka. Mijaly ny mpianatra, misy insécurité any aminay. Dia zavatra afahana mamaha an'izany resaka éclairage public. 2 mois et demi zahay tsisy jiro. Rano fisotro zany a, Ambatondrazaka tsy mba ohatran'ny ville rehetra. Tratra ohatran'ny délestage ny jiro koa ny anay ny resaka rano. Tsy mba misy olona manana rano zany any Ambatondrazaka hoe ao an-trano ianao a, ka mandeha ny ranonao no handeha normal hoe misasa ianao maraina, ianao angamba ao an-tranonao monsieur le ministre raha ohatra ka hoe misasa ianao maraina ka tsisy rano dia efa hafahafa ianao, miverina ianao hariva atoandro andro a tsisy rano fa hafahafa ianao, amin'ny hariva ianao tsisy rano, amin'ny 12 alina ianao vao misy rano mandeha eo am-paompinareo, tsy hafahafa ianao, ary io mandeha androany dia afaka 2 andro indray vao mandeha. Hitanao normal zany? Raha iharan'izany ianao ao an-tranonao, hitanao normal zany? Zany ny iainanay ao Ambatondrazaka. Zay mahatonga miteny hoe avereno le volanay satria fantatra ny problème an'le renivohitry ny faritra, fantatra ny problème an'le commune manodidina, fantatra ny problème ny district manodidina. Manana zavatra ahafahana mihetsika, 30 milliards ariary monsieur le ministre farafahakeliny ny tokony anjaran'ny faritra Alaotra Mangoro amin'izany. Dia tsy ho afaka hanao zavatra amin'izany ve ny lehiben'ny faritra anay? Dia ahilika ho aty aminà ilay izy hoe volam-bahoaka io fa tsy volanao, fa izany zavatra itakiako anaovana azy izany hanasa ny vahoaka. Miteny amin'ny anaran'ny inona izany eo ilay miresaka? Miala tsiny aho an, tena hoe Matohina ilay zavatra teneninao ao anatin'ilay izy satria tsy henonao tsara ilay zavatra teneniko. Raha ohatra ka niteny aho hoe ko, tena d'accord aminao mihitsy aho, afaka niteny an'izany ianao ka ianao kosa ange nampiasa mpisolo tena tampisaka ko e. Na atao hoe miteny ato amin'ny lapam-panjakana ary, dia izay no nandraisako azy dia d'accord aho.